Ie, faly miarahaba antsika indray a, izay manaraka an'izao fandaharana tafa izao, mbola namana Don Spirou hatrany miaraka amintsika, mitafatafa aminareo izay manaraka izao fandaharana izao eto amin'ity FRTV ity na amin'ny fialambolin'ny rehetra televiziona ihany koa amin'ny YouTube, fa eto amin'ny Facebook moa izany dia ato anatin'ity groupe FRTV ity no ahitantsika azy. Ie, mpanakanto anankiray izay tsisy vina amintsika ihany koa sady mpilalao horonantsarimihetsika malagasy ihany koa ranamana izay tafahaona amintsika eto dia io izy io. Ya, faly miarahaba anao ary aloha. Ya, faly miarahaba anao rahalahy, faly miarahaba ny mpanaraka ny fandaharana ihany koa. Iza moa no tena anarantsika sy ny ahafantaran'ny olona antsika ihany koa eto amin'ny tanàna? Ya, ny anarako izany, ny anarana feno, Bolo Andrianarison Nirina Abel, izay mitondra ny solon'anarana eo amin'ny zavakanto hoe Abel Camarade. Abel Camarade, izay no hamantarantsika azy eo amin'ny sehatry ny zavakanto na eo amin'ny sehatry ny horonantsarimihetsika ihany koa. Nanomboka oviana ny tao anatin'izany hoe horonantsarimihetsika izany? Dia alefako any amin'ny mozika aloha ny voalohany. Voalohany aloha izany mozika ny niandohany Abel Camarade. Hay mozika ny niandohana aloha. Mozika ny niandohany. Fa noho ny hoe an-tegna zany mba manam-paniriana hoe mba te hivelatra bebe kokoa eo amin'ny zava-kanto an, dia nampiditra an'ilay resaka famoronana ihany koa zany eo amin'ny resaka film gasy. Dia ny tenako zany ny mpamorona, mpanoratra eo amin'ilay resaka film. Dia nisy fotoana ohatran'ny hoe te hiditra amin'ilay hoe tena hoe avo lenta zany amin'ilay izy, dia tsy mety ilay hoe mitsimpontsimpona olona foana fa nampanao casting zahay tamin'izay fotoana zany. Dia nahazo olona maromaro. Betsaka be de niteniteniny hoe ireto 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 no mety de natao le film, film zany sarotra ny andainga fa vao eo amin'ny nataoko hoe sept mois eo angamba na six mois no nandoany fanaovana an'le film, fa ny film fa ny resaka hira kosa teo amin'ny raika faha 11 taona zany Abel Camarade efa namoron-kira. Tena efa namoron-kira fa mbola tsy dia nieritreritra loatra hoe ho alaza na ohatran'ny inona fa ohatran'ny hoe mbola kilakilalao zany e. Rehefa tety afara moa hita hoe jerena ohatran'ny hoe zavatra mahas- tena zavatra tsara be le mozika, teo vao nanana ny tanjona amizay hoe aleo apetraka amin'ny maha izy ananjy le mozika, tao amizay le izy nanomboka teo amin'ny 2003 amizay zany vao niditra tao anatin'ny mozika hoe tena hoe nilomano amizay hiditra amin'ny avo lenta. Ya, de mahavelona ve le zavakanto malagasy? Ya, tsara be le fanontaniana. Taloha zany izy io aloha mety azo lazaina hoe tsy mahavelona satria tamin'ny taloha manko vao mamoaka hira anankiray ianao an, mbola tsy miparitaka akory ny hiranao nefa mbola tsy aparitaka anao nefa efa miparitaka eran'izao tontolo izao le izy amin'ny resaka pirate no tiako tenenina zany tamin'izay fotoana. Fa ny amin'izao zany isaorako aloha hoe nisy an'le OMDA sy ny tariny an, tena misaotra betsaka an'zareo fa ny OMDA dia manao ny asany fa kosa Mila mitambatra ao amin'ny OMDA ianao satria maro manko ny artiste koa zany eh piraten'olona ny hiranay, angalarin'olona ny hiranay nefa izy tsy miditra ao amin'ny OMDA. Midira namako ao amin'ny OMDA. Midira amin'ny OMDA fa ny zavakanto dia tsara, tsara ny mozika ary tena mahavelona ny mozika amintsika miteny izao. Ny ankoatra ny mozika indray satria ianao sady manao horonantsarimihetsika ihany koa, ny horonantsarimihetsika koa ve mahavelona? Ia, ny horonantsarimihetsika aloha raha fandinihako anazy aloha mahavelona. Na dia mbola tsy tafiditra agnatin'ny hoe tena efa henjana zany zay a, sarotra mbola tsy manko miteny matihanina hoe aza. tsy mbola matihanina satria sarotra manko ny hiteny hoe efa matihanina za satria za vao nanomboka mihitsy an'ilay izy zany. Ia, fa raha fandinihako an'ilay izy aloha raha mijery ny efa vitan'ny hafa, Mahavelona ny resaka sarimihetsika, tena mahavelona fa eo amin'ny resaka piraty ihany koa zany ny zavatra mbola hamafisiko ihany koa hoe fadio ry havako manao piraty, tena fadio fa tsy mety a, manimba namana anao raha manao piraty dia mitovy amin'ny mangalatra ianao zany. Ie, dia ao anatin'izay resaka sy ny sehatry ny zavakanto izay ihany an, eo anatin'izay sehatry ny horonantsarimihetsika izay ihany an, Matetika manko ny hoe rehefa manao horonantsarimihetsika hono ny olona dia ohatran'ny hoe mandany fotoana eo anoloan'ny fitaratra eo mihitsy manomana an'ilay fihetsika sy ny rehetrarehetra. Manao an'izany ve i Abel? Ia, tena zavatra marina zany ka. Marina satria nataoko ohatrany hoe eo amin'ny fanomananao an'ilay zavatra andeha ho resahanao fotsiny dia efa mandany fotoana be dia be. Ka surtout eo amin'ny resaka hoe tarehy sy ny tariny, maquillage a. Tena possible ary zava-misy tokoa zany. Tena andaniana fotoana be le izy. Fa ny film tompoko dia tsy ohatrany manao clip na hira. Zay no mahatonga ny olona mpanao ny resaka film gasy zany tena kizitina satria diniho tsara be fa ny fotoana lany an, vola lany an, Tena trop io teneniko trop zany a, tena tafahoatra be, tena trop be. Hum mety misy ve ny hetsika ho karakarain'i Abel katokato a, na koa mety hoe casting mety ho ataonareo ato ho ato satria mba efa afaka ihany iny hamehana iny raha amin'ny ankapobeny. Ny ato ho ato aloha ny tena marina, Abel Camarade amin'izao zany dia mbola anatin'ny mikarakara album. Satria nisy ny album teo aloha fa ny album teo aloha zany ny tena marina araka ilay tenenina zay satria io zany manaraka ny toetr'andro zany ny zava-misy. Ka amin'izao zany Abel Camarade tena mametraka an'ilay mozika mba ho tonga amin'ny hoe mba tena ho tafita amin'ny mpankafy tsara be ny hafatra sy ny zavatra rehetrarehetra ao anatiny dia album aloha zany no tena mametraka an'i Abel Camarade amin'izao a, dia faharoan'izay ny film. Efa anatiny manomana ny deux amin'ilay film zay atao nataonay zao zany ny Abel Camarade amizao satria mbola un zany le nataonay voalohany ekeko mbola tsy mivoaka le izy a fa kosa tsy maintsy efa mandeha ny préparation de Ankalimady ny titre le film ary ho hitantsika tsy ho ela ary tsy handiso fanantenana antsika mpankafy zany film zany a tena mankafy zay ihany koa ho an'izay mbola tsy nankafy an'i Abel Camarade na amin'ny lafiny hira na amin'ny lafiny mozika na amin'ny lafiny film. Ok. Merci beaucoup an'i Abel Camarade tsy nisalasala nanaiky nitafa sy niresaka taminay na dia ataontsika hoe ety an-dalana ety aza izay no miresaka sy miserasera ao anatin'izao fandaharana izao. Dia eto isika izao somary hitanareo tsara angamba ny toerana hoe angaha ankalamanjana satria ny fandaharana tafa hoa dia rehefa mba mifanena amina olona tafa eny an-dalana eny satria mba te ho tafa na i Don Spirou na ianao mijery anao Zera mba te mba te ho tafa ihany koa ianao dia hoentina amintsika eto foana ny tafatafa miaraka amin'ny olona tafa ireny a. Dia izay ilay izy. Inona aloha no tena nahatonga an'i Abel tena hoe tafavoaka tanatin'ilay izy hoe inona ny tsiambaratelon'ilay hoe nahatonga anao lasa tafavoaka tanatin'ny sehatra kanto sy ny famoronana horonantsarimihetsika. Fantatra manko fa somary mafimafy ihany izany hoe mitady fitaovana amin'ny resaka famoronana horonantsarimihetsika izany. Misy ve tao ny fikorizana, misy tao ny fihafiana ve sa hoe tonga dia tongatonga ho azy sa nisy mpanohana? Ya, voalohany indrindra aloha Abdel Camarade zany an, hatramin'izay an, ka hatramin'izao an, dia tsisy ny mpanohana zany. Fa mianto-tena zany Abdel Camarade hatramin'izay ka hatramin'izao. Kanefa na zany na tsy zany dia isaorako eto Madame Christine izay olo akaikin'i Abel Camarade a, merci anao Madame Christine, Abel Camarade ty a, eo ianao a, dia eo koa antsika roa a, merci anao. Ok, tafita ny hafatra, mandra-pihaona ary tsika ho amin'ny tafatafa manaraka indray a, izay no lava izay ny niarahana tamin'i Don Spirou sy Abel Camarade a, mankasitraka tompokolahy, mandra-pitafa tompokovavy. Eka, dia misaotra betsaka antsika anaty zareo nihaino ny tafatafanay mirahalahy teo, amin'ny magnaraka koa. Eka ozy.